Fundraiser eto amin'ny vondrakazety L'Express de Madagascar ato anatin'ity fandarana salangalanga ity nitsidika ny tokatranonao amin'ity alina lakamisy fa 30 ny volana oktobra ity ny raharaham-pirenena manodidina ny fahatongavana andriamatoa Marc Ravalomanana sy ny eny anivon'ny antenimiera-pirenenena no mibahana aloha amin'izao fotoana izao ny vaovao ara-politika eto Madagasikara nanasa vahiny manokana izahay eto amin'ny vondrakazety L'Express de Madagascar andriamatoa Kirifo Randrianarisoa solombavimboakan'ny Madagasikara Fofit teo anivon'ny boriboritany fadimy eto Antananarivo avy amin'ny groupe parlementaire Tiko Madagasikara miaraka manolotra ny fandarana amin'ny tenako Lova Rafidiasoa I Karira Nefson mpanao gazety ny vondrakazety L'Express de Madagasikara ankeo mpikirakira ny lafin'ny politika ho anivon'ny gazety L'Express de Madagasikara miarabany anareo rehetra manasa ankeo antsika fanaraka ny fandarana salangalanga anaraka izay fandarana izay tamin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra dia nilaza ny solombavim-bahoaka Tiko Madagasikara hoe anao tatitra ho an'ny vahoaka n'Antananarivo nisy an'ilay fihetsiketsehana moa taorina izay teny Ambohijatovo avy eo dia taonankina tampoka tsy hita intsony ny solombavim-bahoaka tsy hita ihany koa ny mouvance Ravalomanana fantaniako voalohany matsiaro resy ve ny mouvance Ravalomanana amin'ny ady izay atrehany taorianany ny etsiketsika fihetsiketsehana izay lasa nangina tampoka taorianany ny fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra iny miaraba ny teknisiana miaraba anareo miralahy ary miaraba koa ny mpijery ny fahitalavitra RTA sy ny mpamaky ny L'Express de Madagasikara ato anatin'ity fandarana ity ny tenako taorianany fahatongavan'andriamatoa Marc Ravalomanana filoha teo aloha dia hitantsika ny zavatra niseho ary rehefa natsikaritra ny daholo be fa nalaina ankeriny teny an-tokantranony izy tamin'ny alatsinainy fahatelo ambin'ny folo ny volana oktobra dia marary ireo mpakafy na mpomba azy izany zavatra niseho izany rary ny sitsiny ireo olo-reo raha marary satria tsy nety tamin'ny fomba nakana ny filoha teo aloha nangataka tamin'ny alalan'ny solombavam-bahoaka anao fidinana teny amin'ny atao hoe kianjan'ny demokrasia raha mbola zay moa no azontsika intsonina azy atreto fa mety tsy izay intsony ny asa botsy fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra ary efa ny raha malala fa tsy nomena lalana izany taorianany zavatra niseho teny Analakely tamin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana oktobra izy hitantsika koa fa tonga dia fandravana amin'ny alalana herisetra lacrymogène tsy nisy fampiresahana akory hoe aparitaka dia mahatsapy izahay fa basy no ampidinina amin'ny vahoaka basy no ampidinina amin'ny vahoaka nefa basy tokony ho entina hidivana amin'ny fahavalon'ny firenena dia ireo izay manao tsisiny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana aorianan'izay dia efa mifampidinika tamin'ny Ramatoalalao Ravalomanana zay izay vadiny filoha teo aloha ary isan'ny tompon'ny ain'ny filoha raha akaiky indrindra zany dia ny antso hoe andeo tsika hifampidinika aloha ny farao anatin'ny tady mienjana no mifampiresaka dia hifanidy varavarana foana izay no mahatonga ny ankolafy Ravalomanana tamin'ny alalan'ny antso nataonany Ramatoa Lalao Ravalomanana hoe tsy mangina akory fa kosa mampitohy sy manao izay siny nydinika ahafahana mifampiresaka mifanakalo hevitra satria zava-dehibe loatra io eo amin'ny soatoavina malagasy izay no mahatonga anay atreto izany manaraka ny fitsipika ary manaja ny filamatra mahamalagasy ny malagasy izay dinika izay ve fa nahitam-bokany aloha atreto nydinika maro samihafa no niseho ary raha tadintsika mpitsevina kely fotsiny ny ampitsona iny na ny afaka ampitsona iny iny dia tonga teny amin'ny trano fonenan'ny andriamatoa Ravalomanana ny prime ministre Cool Roger izay nanome alalana ny fianakaviana hitsidika sy hamangy azy taorianan'izay dia mbola mitohy ny dinika tsy voatery mahafa-po dinika ny toy andinika zay natao satria raha ny tena marina ny tokony afaka miona ny fianakaviana isan'andro andriamatoa Ravalomanana e saingy tsy omena an'izay alalan'izay ary fanolinana lefa tany tany lavitra be ve mba tsy hahafahana mampisy an'izay fioranan'izay na izany aza mitoy ny dinika ary tokony atao mazava amin'ny vahoaka koa ny zava-misy marina ao anatin'ny reny rehetrarehetra eny fa lasa miteraka savorivory ny sainy vahoaka ka tsy mitondra filaminan-tsaina ilay izy na koa tonga lasa manao
zavatra hoe tsaotsao mibetsaka mandeha zany na izay ary miresaka aminareo eto dia tsy dia manana zavatra hoe fantatray tsara mihitsy inona marina tiany fitondram-panjakana atao ao anatin'izany zavatra zany indroa ny fianakaviana Ravalomanana no afaka miona taminy tany Antsiranana ary isaky ny miona dia tonga dia tapahana tampoka hoe zay indray aloha ny androany fa mangataka lalana vaovao indray nareo vo afaka miona aminy zay ve nefa nanandrimato kirivona andri narosotsa midika ihany hoe efa atao hoe tsy ao amin'la tanjany talohantsony ny mpomban'ny andrimato Ravalomanana hoe efa malemy ihany nareo satria izao zany fitondrana indray ny lasa mitarika ny lalao a na dia eo ary aloha resaka fifampidiniana zay tsara mariana angambany fa tsy midika zavatra ngeza be makaiza le hoe tanjaka tanjaka amin'inona amin'ny herisetra ve tanjaka amin'ny fahaizana manotikodin-dresaka ve sa tanjaka fa mbola misy mpanohana aoriana raha ny tanjaka fa misy mpanohana aoriana dia afaka milaza efa mbola misy mpanohana fa vahoaka eny zao ary manaja ny tanindrazany saingy vahoaka zany mametraka fetra foana fitondram-panjakana rehetra ny tetone mahafantatra an'izany dia ny magaga hoe fa maninona ny isaky ny miova ny fitondram-panjakana dia tsy mahatsapa tena fa mbola mamerina ny lesoka zay nyseho teo aloha misy filôzofy malaza be zay ny avelana miteny hoe ny adala ihany ozy mamerimberina ny zavatra efa naseho dia manatena fa iova ny vokatra ho azo dia ohatrany lasa tehitena zany misy adalàna avy eo anatin'izay zavatra zay ka verimberina le izy ny vahoaka ny hoe raha ny fidy tamin'ny farany teo raha ny avy ety amin'ny ankolafy Ravalomanana tiatsika tenenina dia mbola ao la tanjaka hitatsika tsara mipetraka tsara le izy ary mino aho fa fantatra ny vahoaka hoe inona mahatonga an'izay tanjaka izay fito taonytsika ny tao anatin'ny krizy amin'izao fotoanaizao tsy mety tafiakatra tsika amin'izao fotoanaizao mbola iresaka momba andraharaham-pirenantsika rehefa eo fa maninontsika ny tsy mety tafiakatra tsy adimo ny vahoaka ny zavatra naseho ka natafiakatra azy toloha kely teo ary isan'izay no mahatonga ny vahoaka ao anatin'la krizy sy ao anatin'la zavatra miseho fotoanaizao dia tamberinao an-tsainy hoe ty rangahtya ohatra nanao an'izao ihany tamisy filoha dia mahatsiaro marary izy hoe fa ahoana moa no atao tahaka izao ty rangahty a fa izy ve ny dia tena ratsy indrindra tamin'ny filoham-pirenena teto raha samy teny daolo ny tsirairay avy kery finoana amin'izany a azadimo fa valo isan-jato ny arikarena tamin'ny fotoana mianatra daolo ny mpianatra nisy soa be diaibe vita teo ary ahoana no atao mitongilana samy tonga daholy mialatsiana eto mampitsiav hoe nanao teny mivatravatra hoe ny filoha Ravalomanana mety zay ny nandraisana azy fa mety teny hafa nytiany hitondrana azy fa faly izy ary tavaverina izy olombelona nofosy raha fa andriamatoratsiraka ny raha tonga teny ny hiran'le hoe non je ne regrette rien ahoana ny tsiresahana inona ny tsy ny regreteny ara zavatra nataony ve sany ny sesitianina taony sany nataony ndrehetra dia mitovy amin'izay ny ataoko hoe ifanentika foana ve zany fa tsy ifametraka tsy ifampiresaka ka eo no mila fijerevana kely a indrindra tsy mety miakatra mihitsy ny amin'izao fotoanaizao ny zavatra rehetra izy atao eto amin'ny raharaham-pirenena ka tokony ifampidinika fa ohatrany tsy lasa io zany raha tsy misy fampidiniana sy fiara-miasa akaiky zavatra kely ary atao arina la fisamborana andriamato marika Ravalomanana iny tamin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana oktobra dia nisy fanambarana nataony solombavimboaka avy eo anivon'ny tiako Madagasikara hoe hoany amin'ny tontolo ny fanoerana ny fitondram-panjakana ohatrany tsy dia tataratra loatra zay ankehitriny hoe aiza marina moa zany zao misy anareo reto hoe any amin'ny fanoanana ny fitondram-panjakana sa any amin'ny fanoerana ny fitondram-panjakana tsara ny mametraka hoe iny atao hoe mpanohitra mpanohitra ave mpanohitra be fanontany dia vazavaza sy lelalela sa mpanohitra manaraka ny fitsipika ahafana manatanteraka an'izany atao hoe mampanohitra ny teny zany io mantsy afangaron'ny olona hoe mialana reo solombavam-bahoaka azadimo fa ny solombavam-bahoaka dia tsy sete na seste toy ny teo loka voatendry ny filohan'ny teteza mita fa ny solombavam-bahoaka ny vahoaka ny fidy azy teo ary tsy toe za zao girivina indray anasoa tsy toeraka io toerana natolotra ny vahoaka ho an'ny ankolafy Ravalomanana ny antoko groupe parlementaire tiako Madagasikara raha miala eo a misy olona nakevatra mbola oriana kao a lisitra nataotsika afaka misoloana toy eo zay lasa ministra ka nysoloana olona
noi zan toerana io ary io nametrany vahoaka anay afanay miteny tsy miala ny fasolombavam bahoaka fa manao ny adidy tokony ataony ary amin'ny mampanoritra azy misy adidy ataony dia eo mantsy aloha miala amin'le bromaharitra tsara ny fantatry ny olona fa voalazo amin'ny lalam-pandrenana fa manana toerana tokony hipetrahana ny mpanoritra amin'ny bromaharitra ka rehefa tafiditra anatin'ny bromaharitra zay dia afaka manoritra anatin'ny bromaharitra io manoritra amin'ny zavatra hitanefa tsy fanaraka amin'ny eritreritray ary efazay no nataonay hatramin'izay ny bromaharitra mantsy no mamola vola sy mametraka ireo zavatra rehetra entina hodiniana eny amin'ny siance plenaira na ny fivolinny solombavam-bahoaka rehetrarehetra zany milaza fa raha ohatra ianao any ami'ny bromaharitra dia efa tsy afaka amin'ny teniny tianao tenenina dia ho lasa any amin'ny siance plenaira daolo ny zavatra rehetra fa raha ao ny voatazonay alohany ny hevitra zay entinay dia efa misy zava-dehibe azo ao mihitsy tsika ao anatin'ny conférence de président na fivorinny ny filoa rehetrarehetra ny vomera sy ny filoan'ny vondrona parlementaira miaraka amin'ny bromaharitra ao indray a mbola hidikevitra ilay zavatra hoentina manana anakevitra filohan'ny vomera ny anklafiravalomanana sy ny groupe parlementaira tiako madagasikara zany hoe enina zany zay rehefa mivory ao anatiny io afaka mandanja tsara milaza tsara fa zao ny tsy hoe rehefa milaza ny filohan'ny antemerampirenena amin'ny kabaret taony na rehefa miady hevitra zay eny amin'ny conférence de président ka mametraka hoe zay tsy manaiky ny fomba fijery tako zao a maro ny zavatra nekeniny bromaharitra na nekeniny conférence de président dia nentina teny amin'ny solombavam-bahoaka ary nanivo ny solombavam-bahoaka betsaka ny hevitra fanoerana tsy avy aty aminay rery raha hitanareo a dia zay rey no teny hoe mpanohitra fa maro no miteny ao anatiny hoe manohitra ny fomba fiasa ny anay manohitra ny fomba fiasa zay fa ankehitriny koa izy manohitra ny fomba fanao zay tsy hitovizany manohitra izahay fomba fiasa satria tsy hitanay miainga atreto ilay toekarena ohatra ny vomaika miamanitra malagasy fa manohitra zay am'lay fomba fiasa sy fanao koa satria tsy mety aminay fomba fiasa tondrena atao tamin'andriamatoa maro karahavalomanana filoa teo aloha ireny tsy mety aminay reny fomba tonga dia tsy afaka maneo ny heviny ny vahoaka eto amintsika zany rehefa neo ny heviny olo anankiray na vahoaka dia tonga dia banana satria atahorana hoe overy ny seza raha tena repoblika fa efatra tsika mametraka tsara ny tany tandalàna za moa esteny nataoko tamin'ny asabotsirivinyeko efa tandalàna ny ianareo zany ko inona ntsony nataonay fa dia ataovy aditan'ny olona hoe tandalàna marina zao hitatsika fa tsy tandalàna tsy tandalàna ty tsisy mahafantatra hoe andriamatoa za mariko komba zao hoe ny samborona nareo fanao gazety ve dia nafantatra any amin'ny tany tandalàna mahafantatra ianareo ary afaka makeny anylohan'ny olona ny toerana isy azy a makasary andriamatoa sarkozy rehefa nanaovana ankety ka natsona natao hoe mise en examen zay fomba fitenazy any frantsa mahafantatra daolo mivoaka amin'ny ofisial aty amintsika tsy fantatra koa raiza lay olona mipetraka aiza izy matory inona ny antony samborana azy izy vomaly azao va mba nafantatra satria ny teniny lehibe ny sirgena ny colonel florence hoe ny asiaio manontory hitanareo amin'izany fa maninona ny fomba fanao io raha tao mahazava be maninona ny fomba fiteny raha atao milamina ahitanny vahoaka azy hoe zao ny lalana le tsy zay mantsy mahatonga la toekarena tsy miakatra eto amintsika tsy misy tsony zany le fatokisan'ny vahoaka dia tsy mirahina tsony la vahoaka anampy satria amin'teny vahina zay tsy ao tsony mihitsiny zany fa lasa défiance populaire izy méfiance ozy zay manana aiay be ny vahoaka zay député miresaka eto Antananarivo manana aiay ny vahoaka hoe tena atafavoaka baolina ve reto ary ny fitenenana zany a raisy ny mpitondra fanjakana zay le fomba fanao faharotiko tenenina hoe tonga dia tsy tia mahakala azy a fa tianao esorona izy nidikany tsikerany hoe dia ahafahanao miteny hoe amboary fa misy tsy mety eo e fa ry zareo mieritreritra fa mety be daholo ny ataony a ohatrany hoe tapohinina azy fahefana dia tsy fano fa jamba tanteraka ao anatin'ny fahefana io dia tsy mahita ninina ntsony dia na miteny ary ny solombavam-bahoaka ary zay mahatonga ny solombavam-bahoaka io aratsiana ohatrany io fa naratsiana solombavam-bahoaka fotsiny natao nomboka tamin'ny volana mey hatreto rehefa azo nangatana taminy dia aratsiana any amin'ny resaka hoe 4-4 maka vola zany hoe raha misy vola tonga amin'ny solombavam-bahoaka avy any fanjakana zaho matoa tonga ao fa tsy ny solombavam-bahoaka ny andeha amorona vola ho zarazarainao anatin'io zavatra io ka iza ny tokony hanomba fomba fanao ka indrina mantsy la izy monsieur le questeur nareo député anaty vondrona parlementaira tia mahiany zao atreto
no nilaza tamin'ny fomba ofisialy hoe anohitra tsy dia tena mbola tataratra mantsy ilay izy nilaza ihany ianao teo any anaty commission any anaty bureau permanent eo zao misy an'ilay hoe toerana fahafito ny filolefitry ny antenimiera-pirenena anolotra olona ho lehibe mpanolotra mipetraka amin'ny toerana fahafito io veny tia satria izy rery aloha hatreto nilaza an'izay ao amin'ny assemblée nationale ahoana koa ny fifandraisanareo amin'ny hoe PMP satria takiny hoe ao anatiny nareo tsy ao anatiny mety zay koa mahatonga le hoe mampanjavozavo an'le hoe aiza ho aiza marina le hoe rôle na mpanohitra ny tima zay zay mihitsy ny tena marina ary tsy lavitra zay tenanao zay araka ny teneniko teo hoe le zavatra mihitsy ny tsy mazava fa fanamiana atao misa fotofoto izy ary zao mbola miresaka hoe PMP raha eninareo tsy nanomboka tamin'ny volana jiona tsy nisy resaka PMP tsony voalany premisy andre matokolo roger debidehibe nisy olombavam-bahoaka efa nyteny fa tsisy tony zany PMP zany za girivo manokana mihitsy tsy mbola nanatrika fivirina PMP ako natrehako farany dia tena milapany ambotsirohitra zay nanoloranay tamin'izay fotoanazay ny ane juletena natolotray fa lasa valo ambe folo la lisitra premiinistra dia ny pitsinyiny na ny afaka pitsiny mivoaka ny premiinistra zay ny fivirina PMP nanatrehako farany amiko zany ny PMP tsy misy tsony ary vao mainky ara tsy misy tsony amin'izao tsika amin'ny tena zao satria vondrona parlementaira efa mivoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny omaly na afaka omaly izay hoe raiky ambe folo nisany eo ny olana matsy ataontsika koa dia zao rehefa fantatry ny daolo be fa manana toerana anankirainy mpanohitra ao amin'ny bromaharitra mety manana toerana maro izy a tena satria ny antony dia efa nazavaiko anao teo andrim-panjakana maly eo tena ny antenimiera-pirenena amin'ny mahamaly tena azy n'iza n'iza afaka milatsaka takany any tany any ivelany any any amin'ny congresy amerikana na any amin'ny assemblée ny frantsa misy président de commission de finance any mpanohitra fa misy mpanohitra koa manana président na commission hafa satria rehefa mifidy ny député dia iny no fidiny satria hitany iny hitany mety hoe mahaiky koa afa nytarika an'la vaomiera zany ka ny mpanohitra zany dia mitsofoka atao daholo retrretretreto hitantsika ny aty avelany extra parlementaire zany fitenenana hoe iza no lehibe mpanohitra hitanareo tsara angamba fa nisy fivirina maro groupe anakorotsy nytovy mihitsiny dia samy laza hoe tia ny anay ny lehibe mpanohitra anay a ny any sasany hoe tia ny lehibe mpanohitra anay dia rehefa nametraka raha ny fitsarana avy lalam-pandrenana hoe tsy maintsy ombavam-bahoaka ny lehibe mpanohitra ahafahany miditra an'ilay bromaritra dia nisy ny teny hoe aha ireo zany mpanohitra amin'ny antenimiera fotsiny fa zay le mpanohitra ivelan'ny antenimiera ary mpanohitra tena izy zany za rehetra zany misafotifoty zany tsy mazava le lalàna ary le lalàna fanina atao tsy mazava mihitsy le constitution fanina natao tsy mazava mihitsy a ahafahany rehetra miroroa saina eto amintsika ma ny tena olana atao zay zavatra rehetra iroroa avy amin'ny vahoaka saina ary io ny tsy mampandeha ny toetra raha eto amintsika tsy fananiana tsomena ny vaovao fananiana tsy atao mazava ny tekta article 54 ohatra ny fanendrena premiinistra zany rehetra zany a mila amboarina zany ary ny anay zany amin'ny atoko tiako madagasikara zay moa tsinona ny tena lanaeo fa amin'ny anaran'ny ampilafy rahavalomanana netinay tamin'ny fomba fifitianana dia tsotra fotsiny anay izahay lany eo anatin'ny solombavahoaka lany ao io a vefa voafidy zay dia tazominay ny andraikitray ary mampanohitra anay no entinay ao ahafahanay manatatera zany any amin'ny ambaratonga nisanisany araka nylazaiko teo a amin'ny rehetrarehetra mikasika ny fiainam-pirenena sy fiainana miandraikitra koa ny mahantoko anay rehefa nisy ilay zavatra nitranga tamin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana oktobra iny dia taorenana iny ohatra ny lasa nampiakapeo ny mouvement saravalomanina nanao ary andre matosy lombamboaka teo ohatra ny nampiakapeo kely ihany hoe misy zavatra nay loatra ny lasa nihiratra ny masony solomavomboaka tiako madagasikara hoe misy zavatra tsy mety eto amin'ity fitantanana andraraham-pirena ty nefa ianareo talohan'iny mbola tsy fahatongavana andre matomarika ravalamanana iny ohatra ny nandalo daholo zay lalàna rehetra no natolotra teo anivon'ny antenimiera-pirenena na dia lalàna aza isany hoe manoitoina ny fahalalàna maneo hevitra ny loi de finance rectificative iny to ohatra ny taratasy nandeha tany anatin'ny postra fotsiny hoe zao fomba fiteny lasa ohatrany hoe manohana be fahatany ianareo taloha inona ny anton'izay rehefa hoe voakapoka kely nareo voakaikitry ny ambokely ti nareo dia lasa napiakapeo dia lasa mibascule kely tany amina opposition rehefa miverina ve rehefa afaka ve ndre matomomarika raha valomanana dia miverina indray anareo lasa manohana ny fitondram-panjakana indray sa inona indray zao no ataonareo endrika fanoerana ohatra ny ahoana mampiasainareo indray raharaham-pirenena zany a tsy tokony atao sangisangy
na kilalo zamanu kuna luti zaman raya niu mizani ari tiku mlazi tu amasun ba vamba wakana tezapataru luka tiku na tunzapatu ayatoku ni volo zinipsa na manu kuna futsani ni rara angkla fravalmana se ita naifa tsimieti amnai amfana katana misi amsoftonzo anendo tu marka fravalmana fan faruo zechasti kela vnaku tienda rapiri nina antavanando zinipsa na nafauka. Zavatra rotsy mitovro fa misy fandraisana ihany koa satria hitantsika fa tsy mampandeha zavatra mihitsy ny raha tsy misy le fampiavanam-pirenena. Ary treto dia mitabataba ny olona ireo sombavam-bahoaka ireo tsisy lana azy raha vao any reo misy moa sasany any amin'ny aninany hoe babakoto sytaky zany. Zay eto mpandalina ianareo amin'nylalahy maro ny malagasy nandalina koa na nahita fianarana raha jerevantsika tsara ny ao amin'ny antena miara-pirenena io de tena endriky ny rafim-piaramonina misy eto Madagasikara. Ao ny manan-karena ozy fiteniny sasany zay, ao ny manam-bola tsy mitovy ny mantsy ireo, ao ny mahay, ao ny manam-pahaizana, ao ny tsy mahay nininina, ao ny dondrona, ao ny mpangalatra, ao ny tsy mahay manisa ary ao ny tia kely. Ndrafitra malagasy anie misy an'izany rehetra zany, ao ny tia manao tsolotra, ao ny tia mandray tsolotra. Aiza misy an'izany, tsy malagasy ray amantolo misy an'izany. Noho ny inona? Noho ny fanajanonana ny fampianarana, noho ny fanaovana abadona ny vahoaka malagasy, fanina tao bady ny vahoaka malagasy, afahany mpanao politika mamola vola ny sainy foana. Azay zava-misy ka na oravantsika impito impolo ary solombavam-bahoaka antena miara-pirenena io solombavam-bahoaka lany ao dia zay mifandraika amin'ny olona tiany any amin'ny faritra misy azy eny ihany. Eto Antananarivo mety hifidy anahy satria izao ny fahitany anahy miboribory tamin'ny fadimy fa tsisy milaza amintsika mihitsy fa any amin'ny faritra Kiongo na Rimina Avatra mety olo-kafany azy araka ny teniny solombavam-bahoaka Jovaty hoe izy no fantasiman'ny olona any Antalàha. Mety zay ny fahitan'ny olona any Antalàha ve zany atao hoe solombavam-bahoaka? Tsy maintsy ny rafim-piaramonina misy eto amintsika ihany no endrika miseho amin'io antena miara-pirenena io. Zavatra ilay namboarina amin'io fotsiny dia fanamboarana ny toetsaina ary fantatrareo tsara fa nanomboka tamin'ny alatsinainy teo dia misy fanomezana atelier de formation zany a na fizarana traikefa ataon'ny pneuda miaraka amin'ny antena miara-pirenena dia mandeha isatsokajiny dimapolo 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 mandritry ny roa andro tsirairay avy a solombavam-bahoaka rehetra ampifantarana hoe zao ny asanareo zao ty tsisy olona zany laninaka de fa tonga de hoe mianatra ho solombavam-bahoaka. Tsisy olona ny laninaka hianatra filoham-pirenena fa zao misy olona tonga de fantatra hoe ministra secrétaire général satria ireny asa teknika ireny manana compétence na fahaizana amin'io izy de vita. Fa nefa ve monsieur le questeur talohan'ny fifidianana hoe irotsaka ho solombavam-bahoaka tsy tokony efa mba niomana ve hoe tahaka izao ny tena hoe anjara asany zany solombavam-bahoaka zany fa tsy hoe ao anaty tahaka ny rotsaka filoha ihany matsy zay matsy ny tiana mahazo filoham-pirenena hoe tsy niomana ny tantana ny firenena tsy tahaka izay ihany ve natao hoe solombavam-bahoaka tonga dia niomana ohatra zao nge ny asany zany a zao ny tokony ho atao a ary rehefa misy tolo-dalàna zao ny tokony hoe misy fomba mety hahafahana mamakafaka an'io manakina sy manamboatra an'io lalàna io. Ny olana nety tsotra e raisy fotsiny hoe ankizy maromaro eo amina fokontany samy mahay mijitsy baolina samy mahay milalao baolina dia mieritreritra daholy fa ho lany ekipa ao amin'ilay fokontany toy amin'izay ihany io samy manana ny heviny amin'ny fampandrosoana an'ilay faritra misy anazy samy mahita hirika hoe mifantatra ny ranona sy ranona ahafahako fa raha lany solombavam-bahoaka dia zao no ataoko fa ilay zavatra tsy mipetraka dia ahoana ny fomba fiasa sy ny zavatra tokony ho ataoko rehefa lany solombavam-bahoaka. Vitsy tena vitsy no matakatra an'izay satria ny antony efa nazavaiko ianareo teo tsy proactivité moa ny antsoina azy amin'ny teny vahiny zany hoe tsy mandinika alavitra alohany hoe zaozaozao natao fa lany tiany olo eto a fa tsy maintsy lany a hitantsika hoe zay rehefa avy eo tsisy madiso a zany fa matoa izy lany dia nyfidininy vahoaka izy ary zay zany rafim-piaramonina misy eto amintsika zay ny fahitan'ny vahoaka ny olona tia ny fidina ka raha ty olo tiany lany amin'ny faritra io lany enimpolo isanjato na fitopolo isanjato na oravahanao enimpolo ary eo lany foana io teny anareo an'izany a lany foana io olona io. Ao anao kosa moa ary ny tsy hanomezan'ny olom-pirenena tsiny ny antena miara-pirenena solombavam-bahoaka ny marimarina kokoa hoe
Akotra dreo hoe voalaza fa tombontsoa maro samihafa izay takiny solomavim-bahoaka, misy koa zao ilay volavolan-dalàna ilay hoe fitakiana passeport diplomatique zao iny le anaovana volavolan-dalàna mihitsy mikasika zany. Lasa ilay tombontsoa kely ny solomavim-bahoaka, lasa ohatrany hoe mandeha alohan'ilay tombontsoa am-pirenena ary karary kosa ny olona raha hoe anometsinina solomavim-bahoaka. Misy ny asa zay andrakitra solomavim-bahoaka ohatra zao manaramaso ny asana gouvernement atao tsy mba hita taratra mihitsy zany a amin'ny fiainam-pirenena. Tena marina zany. Fa zay ilay nataoko taminareo teo hoe hitantsika eo anatin'ny antenimiram-pirenena daholony antokon'olona na fomba fijery na sokajon'olona ilaina sy misy eto Madagasikara. Ianao ve mihevitra fa solombavam-bahoaka rehetra mangataka an'izany rehetrehetra zany? Ianao ve mihevitra fa demokrasia ny antsika alefa n'lay lalàna de vitantsika raha fidininy amin'ny commission na fidininy any amin'ny iny tena rany teo ny assemblée plénière zany fiondronana fivorinny daholo be de hitantsika fa mino a sy matoky hoe misy endry ao anatiny eo antenimiram-pirenena io ka afantatra hoe inona kosa ny mety sy ny tsy mety amin'ny tokony ho atao. Ianao mantsy ny teny teo hoe volavolan-dalàna zay mandalo de voafidy daholo ka io volavolan-dalàna voafidy rehefa tratra ny Antsasamanila ka na manangata ianao zao miresaka n'la cybercriminalité mantsy nytianao resana amin'ilay article 20 iny hitanareo angamba tany amin'ny gazete fa za isany tsy valana tamin'iny mihitsy ary ny teny hoe tsy tokony atao anatin'ity io article 20 fa ny amin'ny code de communication ny anaovana débat fa zao rehefa mifidika n'la sivifolo ny député no mifidy lany ny lalàna zay le demokrasia amintsika. Io indrindra zao nareo zao efa hoe ao anatin'ny fanoerana nivoaka ny groupe parlementaire hoe reto ny groupe parlementaire ary officiel sy définitif fandanja ihany ny hery amin'ilay hoe tena hoe groupe parlementaire azo lazaina hoe matanjaka ao amin'ny assemblée nationale nareo tim mapara ny HVM VPMMMM koa tsy de lavitra mety afahana miala an'izay hoe mandalo fotsiny izay ny lalàna ny resaka hoe fifanarana na coalition ahoana ny mety position team amin'izay hoe tena hoentitra ave hoe ah tsy miaraka tsy misy fiara-miasa amin'iza n'iza fa dia izay manana ny fomba fijerinay dia izay tsy mitovy amin'izay mitovy amin'iny ihany ny arahanay sa mety isy ilay lalao politika an'izay hoe ny lalàna hoe rehefa vidina dia ny solombavam-bahoaka tsirairay mahita hoe mety sa tsy mety amin'ny vahoaka ity alohany fidianana nefa dia tsy maintsy misy ny hevitry ny vondrona parlementaire zany na le antoko misy anao zahay mijoro amin'ny hevitray rehefa hita nefa mety zay le nyteniako teo hoe tsy hoe rehefa mpanoitra dia mpanoitra be fa tany fotsiny akory ka raha miteny ara leo fitondrana hoe anao lalànytsika fa voaka doly ary misy ny amin'izy ity dia hoe mpanoitra ve zay dia ho lavinay zany zay zay le tiako tenenina teo hoe rehefa manoitra dia manoitra amin'ny tokony hoe izy ary manana hevitra maripotitra tsara anoerana azy fa tsy hoe manoitra fotsiny fa mankahala tsy maintsy jerevana ny tompontsoa amin'ny vahoaka ary hafa ny ady hevitra sy ny ady ambadika politika hafanao manoitra koa dia hafa ny hevitra hafanao manoitra na tsy manoitra amin'ny tony le volavolan-dalàna tony ka ny anay dia mitondra ny hevitra izay any amin'ny bureau permanent bureau maharitra zany mitondra ny hevitra izay a ao amin'ilay conférence de président ao amin'ny conférence de président no mpiseho ny hevitra ny tsirairay hitony an'ny vondrona parlementaire tsirairay avy ary hita koa ny hevitry ny filohan'ny commission zay efa ny anaty vondrona parlementaire filohana commission ireo dia eo ny avantarana ny hery ny tsirairay aiza ny tanjaka dia hoe hita hoe andeha ve io sa tsy andeha ary eo anatin'izay mantsy dia efa hita hoe mety anova hitetika azy zany a le ministra satria miresaka amin'la vaomiera zay nanao an'la volavolan-dalàna anamboarana azy toy ny nahitanareo an'irenyla volavolan-dalàna fitsinjaram-pahefana mikasika an'Antananarivo tany amin'ny conférence de président dia efa hita hoe tsy nandeha ilay izy satria tsisy nanaiky aniny afa-tsy hoe vondrona parlementaire anankiray tamin'izay fotoana izay dia nysotomina ilay izy dia mitovy amin'izay ny lalàna rehetra ho avy zany hoe tiako tenenao zany hoe samy manany heviny io fa rehefa hita anatin'ny conférence de président fa tsy holany dia sura fa tsy holany ntsony io rehefa tonga ry amin'ny session ary ary izay zavatra izay a no maty solombavam-bahoaka solombavam-bahoaka mitana an'izay.
Mety ahita ve zany tsika manana amin'izao hoe fifandanjan-kery zao hoe tena kilalao demokratika, kilalao parlementaira marina hoe isy marina ny ady hevitra izay vao mivoaka ny voaka ny lalàna ray fa tsy hoe tonga dia mandeha mandalo tsangatanana fotsiny. Le izy izay no nanomezana an'le fiofanana ho an'ny solombavam-bahoaka amin'izao fotoana izao aloha ary hita amin'izareo fa tena ilaina le izy, betsaka ny tena nahita fa misy lesoka. Ny faharoa mandainy tsika raha milaza fa tena mandeha amin'ny tokony izy. Raha ohatra ka hita fa tsy mety na tady tsy andeha zavatra io a dia misy lalàna politika hoe misy terikely atao ankato amin'ny solombavam-bahoaka, mety hidinina ny budget anareo, malefa ny feo tako izao, mety ho ravaninareo, endrika politika izany a fanao izany amin'ny tany demokratika rehetra fanao izany, zay le de pression izany. Fa kosa za mahita hoe ny tena fiovana tsy maintsy atao anatin'io dia zao, tokony ho alefa aloha amin'ny tokony maizaza ny lalàna alohany fa tsy alefa tonga ny atalata jeren'ny kômision ny alarobiana ny lakamisy dia fidina ny alatsinainy. Za mahita fa tokony hipetraka 5 ambin'ny folo andro ny lalàna rehetra tsy ao anatin'ilay tetika politika koa ve izany nefa ka mila ovainy izay ianao mantsy miresaka hoe tokony ovaina ilay izy dia za mahita hoe tokony ovaina izay fa lasa manaratsendrika solombavam-bahoaka ilay izy ary za mahita fa tokony ho atao fantatry ny olona rehetra hoe misy an'ity volavolan-dalàna ity ho atao. Fantatrareo mpanao gazety ahafahanareo miresaka, nareo ne zao mbola tsy mahafantatra hoe inona marina le tetibolam-panjakana 5 ambin'ny folo sy roa arivo ho atao e. Za mipesaka aminareo zao mbola tsy mahafantatra e, fidiram-bola no dinihana voalohany dia fidina dia fi avy eo indray hijery ny famoahanvola zany a dia fidina dia andalo 3 andro ve ny fidiram-bola dia ahoana no hijerevantsika an'izany? Nareo ve mahafantatra hoe ohatra inona ny tetibola dia makaiza député na solombavam-bahoaka ve dia mahafantatra hoe ao anatin'ity tetibolany fitsinjaram-pahefana ity mba ohatra inona moa izany makany amin'ilay faritra misy ahy? Tsisy, ka raha tonga 3 andro fotsiny izay zany mila ovaina. Zay le ataoko hoe misy fomba fanao mila ovaina ary tsy sarotra manova an'izay, tsy maintsy ahafahany daholo be mahafantatra sy mitovy ny vaovao azo. Rehefa misy le hita moa voatoitoina ny tombontsoa na solombavam-bahoaka na misy intérêt kely izay voatoitoina ao anivon'ny antenimiera-pirenena ao dia maharitra mandra-parain'ny andro mihitsy ny solombavam-bahoaka amin'ny condo miady varotra amina resaka alliance coalition alliance sinisisa fa rehefa mandalo ny ilay volavolan-dalàna ihany koa ohatra ny tsy mba dia misy adihevitra ihany koa anivonareo solombavam-bahoaka amin'ilay fandaniana ilay volavolan-dalàna e. Zay le niteneniko teo hoe mila ovaina ho a ary niteneniko anao teo hoe tsy mora manao zavatra ekeko fa mila ezaka ary mila saha manova. Ny vahoaka manantena an'izay fa fanovana izay ary izay no anasan'ny vahoaka, izay no mahatonga an'ilay izy misy hatramin'izao fotoana izao satria nalay vahoaka ra tsy mihina tsy mahatoky tsony dia misy hatra izy tsy mahatoky izy an'ilay rafitra misy fa tsy mahatoky izy amin'ilay fomba fanao. Mety tsy ilay olana tsy atokisany a fa le fomba fanao ny tsy atokisana aloha, rehefa tsy atokisana tsoa mantsy le fomba fanao zay izy vao tsy mahatoky an'le olona ka raha mbola afaka vain'le olona zay fomba fanao zay de mety miditra le vahoaka de manatanteraka azy toy amin'io e. Asivofoko tanàna kany tena andao tsika anadio tanàna de 200 ny amin'le fokontany de olona folo ny tonga miditra le vahoaka satria tsy mahatoky ny fomba fanao lehibe fokontany hoe rehefa mila anay ianao de atsonao zay anadiova fa rehefa tsy ilainao zay de tsy raha rahainao zay mangataka certificat de résidence de mety hoe 3 andro vao azo ohatra. Zay rehetra zay ny tiako tenena hoe mila fanovana ka la amin'ny solombavam-bahoaka raha ny fampiteny zay zaho amin'ny mangarahara sy ny fitondrana tsaratantana tsy mitsahatra mihitsy amin'ny teny ary zay no natonga nametraka zaho reny mbola nametraka fanambaram-pananana efa tamin'ny volana jona za zao nandeha mivoaka teo indroa voahiraka fa ny pasipaoriko ny netiko tonga atao amiko mihitsy ny protocole. Ianao ve ono tsy haka passeport diplomatika? Tsy hahafaty ahy mihitsy zany passeport diplomatika zany, inona no azo tombontsoa azoko am'izany? Rehefa fantatra zay tany alehako a fa na inirahana ka manana ordre de mission de ampia zay tery any zany akory fa ny tiako tena hoe tsy hanovany jirivo lasa be volobe na rasy tahotra androsy no hananako passeport diplomatika zay no tiako ampitaina amin'ny solombavam-bahoaka miaraka amiko.
Ary fampizara koa mazareo? Io amin'izay mangarahara zay mba tiany olom-pirenena fantatra hoe ohatraohatra ny ahoana moa zany zao tompontsy ho azo ny solombavomboaka anankiray na voafidy amin'ny alalana tiako Madagasikara io na VPMMMM fa anatin'ny mangarahara sy ny fanjakana tsara tantara ihany tsika. Le izy a de aloha zay resantsika mazava eto ary adidiko raha teo koa zany ny tiako lazaina de za tsy mba miresaka tompontsy fa za de miresaka kosa hoe zoa ary misy tamberina ndraikitra na redevabilité fandraika amin'izay raisiko ny za manokana raisiko solombavam-bahoaka ary questeur amin'ny maha questeur dia miasa isan'asan'andro amin'ny antenimiera-pirenena manaraka ny fomba fandehan-draharaha mangarahara tsaratantana ary manampy ny satria zany rola ny questeur ny asan'ny questeur dia mandeha tsara ve ny tokony izy manana didy aho mankany amin'ny faritra manana didy aho mandeha mamonjy fotoana rehefa tsy afaka ny filohan'ny antenimiera-pirenena na filoha lefitra ary manana didy koa tsy maintsy mandeha manotrona rehefa misy député hafa ka manao zavatra izy misy andraikitra zany ao amin'ny maha questeur anahy za mandray 6 million d'ariary na carburant ary zay rehetrarehetra izay no anaovako ny asako ary solombavoaka tsotra ohatra ny ahoana fandehan'ny asasany asoko ny solombavam-bahoaka tsotra ary za mahita fa tsy ampy zany rehefa maka solombavam-bahoaka anakiray a miala avy any ampany izy makatỳ Antananarivo dia calcule anareo 4 litre ny lasantsy makatỳ fa lany ny telo ampahefatra zay na ny ihany lany eo anatin'izay fa tsara miresaka an'le hoe tamberina ndraikitra ianao ahoana ny afahana mamaritra an'izay ahoana ny afahana nahitana hoe manao an'izay tamberina ndraikitra izay marina la député satria tsorona hoe tsy afaka mihitsy tsika ny andeha anaradiny député tsirairay hoe tena io volana solika homena azy io nge tena ampiasany marina amin'ny asany fa tsy hoe adada anaovany zavatra hafa zao zany a ny adimy mpitondra kehitriny za tsy miaro ny député avy lavitra za avy eto Antananarivo efa nilaza fa hoe raha 4-4 tsy mila zany eto Antananarivo fa za dia mahazo mihitsiny ny député avy lavitra eritrereto tsara anikongo tsy manana tômôbila ny lehibe any gendarme tsy manana tômôbila ny gendarme tsy manana tômôbila ny polisy tsy manana tômôbila chef de district taloha zany a hatramin'izao mbola tsy misy zany nanome an'ny solombavam-bahoaka 4-4 ny premier ministre Ravony zay nitoiziny président Safy toiziny président Ratsiraka ary nitoiziny président Ravalomanana inona ny antony rehefa misy insécurité na tsy fandriam-pahalemana ka andehanao ankety ny polisy tômôbiliny reny depy solombavam-bahoaka ireny nentina tamin'ny fotoanandro anontanio ny iza ny iza ny vahoaka ary fantatra ny vahoaka ihany zany tsika eto Antananarivo mantsy zatra ny fiainantsika eto de ohatra nydintsika fa tia Madagasikara tia ny midadasika tia Madagasikara tia ny ka tsy vidanty ireny vory ity fotsiny ka tanàn-dehibe manana lalana afaka andehana tômôbila efatra amin'ny lahatra na roa na misy bus na bixi na ndretraretra fa miala konga ianao mandeha 15 km fotsiny ndraindray anao a atsasaka tapakandro mahavita an'izay lalana izay zay ny voalohany tômôbili ny député ny tondrana marary rehefa marary mafy ny any amin'ny tanàna natahaka izany za raha mipiraka eto Ambotosiry a tonga ao amiko miraika ambifolo alina ny olona miteny hoe monsieur le député mba mpilamy tômôbily zay fa marary mafy ny zanako tsy maintsy entina any hôpitaly miverina izy maraina mba ame vola fa fitanana fanafody nefa misy ministra anakiroa mipiraka eo akaiky eo a fa le olom-bofidy ny fantany ny tiako tenena dia zao amitiavena izy hoe sécurité sociale zany hoe reo zany a putereo amin'ny zavatra entiny no mampifalifaly na mamaly ny etahitany vahoaka amin'ny tontolo andavanandrona zava-misy zany ny aiza naiza alehanao nareo mpanao gazety andana midina kely de hitanareo zany le izy mantsy monsieur le questeur tamberina ndraikitra angeza be zany a le izy ny somarina nagaga hoe ireo député zay hitataratra hoe mpanefo hoe fo no tena anisan'ny nanitrikitrika an'io resaka 4-4 io mety azo heverina ve hoe tsy ny député rehetra nomena an'io fa tena hoe jerena hoe aiza ny tena circonscription mila ny marina satria raha malala hoe sahirana ihany vahoaka sarotra zany fantatro fasahirana vahoaka malagasy za manaiky fasahirana fitondrana tsisy vola amin'izao fotoana zao ary tsisy vola ho tonga mihitsy noho ny antony maro samihafa sy ny raharaham-pirenena zay fantatsika fa sarotra koa ny manao tanila za zao mety tsy mila 4-4
fa zany mety mila hôpitaly any Boriborintany fadimy, mety mila rano entina, mety mila jiro entina amin'ny vahoaka, zany rehetra zany izy daholo zany. Any amin'ny tany mandroso, la any amin'ny tany afrikana tahaka ny Senegal, teto amintsika nisy ny taloha ilay atao hoe CRD. Vola tamin'izay izy 100 million d'ariary izy raha tsy izy zao, 360 million de francs tamin'ny fotoanandrony, de zao izy tao amin'ny 100 million d'ariary teo tamin'izy zany. Natokana ho an'ny solombavam-bahoaka ahafahany mamaly ny etaeta napetraka ny vahoaka taminy fony izy ny latsaka. Za tamin'izany latsaka tena tsisy olona nyresaka tamiko hoe fidy lalàna, fa ny fitiana ny vahoaka tamiko sy ny resany tamiko dia zavatra telo: ampodio data, avereny ny asanay, dia ameo rano zay. Zavatra telo reo: mody raha valomanana, mena asa izy a, dia asivo rano ao aminy. Ary navadika izay tamin'ny fotoanandro anareo matory avalomanana dia nomena ny be ny tanàna, satria ny be ny tanàna mahafantatra sy miresaka koa amin'ny vahoaka, dia be ny tanàna sy ny depute no manao ny zavatra io. Tsy fitiavan-tena ny depute rehefa mangataka an'izany, fa misy zavatra mila alalinina iainana andavanandro, dia hita hoe misy marina zany. Ka eo ny ampiarako aminao hoe katikatra ve ny tiany ilain'ny depute a, sa zay zavatra zay ve ny tokony averina ary tokony ho asiana fitsipika amin'ny fanarana an'izay? Mety tsy azo mena ny depute dia tonga dia alain'ny depute dia zarazaraina, fa mety mipiraka any amin'ny trésor io dia manao asa ilay olona, dia avy eo a manosony ilay depute hoe tena vita ilay asa, dia manao contrôle ny trésor dia mampo. Azonareo ilay depute nena? Zany rehetra zany endrika fampandrosoana aingana zany sady tonga dia ny fotony. Fa zay angamba moa tsy azo ataony be ny tanàna ny solomam-bahoaka, angamba zay kosa ilay hoe sao dia tokony toe-tsain'ny olom-pirenena koa no mila biazina hoe ny andraikitra solomam-bahoaka anie tsy manao asana mpanatanteraka fa manara-maso ny asana mpanatanteraka amina fanara-maso ny asana mpanatanteraka eo ihany koa ny fifidianana ireny volavolan-dalàna sy karazan-dalàna maro samihafa ireny, sao dia zay koa ny tokony ampianarana an'ny olom-pirenena? Ekeko zay. Fa mandra-pampianarantsika ny olom-pirenena amin'izay a, mila ampianarina aloha ny sainy tsy hobado araka ny lazaiko teo. Ka mandra-pahatsobado azy dia zao: tsy mena eo tanan'olona anankiray ny fahefana. Raha eto Antananarivo ianao miresaka an'izany, 200 ny solombavam-bahoaka eto, dia omeo ny be ny tanàna io, fa ny izay mahafinaritra azy io no ataony. Fa raha omenao n'izy 200 io, hitantsika fa tena mandroso io any amin'ny 200 io, ary hitan'ny havana io zay tsy nanao an'ilay izy a, ary akiny teo ambanimbanitra keo tsika ihany milaza fa miarany amin'ny fototra io ny solombavam-bahoaka tonga dia miresaka any amin'ny lehiben'ny fokontany zay sorotenan'ny fanjakana. Ary sao dia zay kosa mahatsaratsara kokoa an'ilay fizarazarana Antananarivo anankenina? Ny olana amin'ilay fizarana Antananarivo dia zao: commune urbaine anankiray ity, efa misy mpiasa mpanjakana mpiasan'ny commune ao, ho ataonao commune urbaine ny anankenina, ho zaraintsika enina ny vola a iza tatsy rehefa nanahirana nijery hoe tia ny asa atao eto, izy amin'ireo no vita sy tsy vita, ahoana ny zaranan'ireo voalo apititra mpiasa anankenina zany tsika any amin'ireny commune ireny ve lasa misy brao ve na service ohatra tentsika hoe kasika ny teknôlôjia na ny informatika anankenina any? Ahoana ny resaka fako lasa anankenina koa zany? Sao dia mba lasa mpiasa commune daholo indray vola. Déjà eto fa tsy ampy ozy izy ny PDG raha ty zao ohatra ny hoe efa sirana rabola izy, zay ny lafiny voalohany tsy mampita ny fizarana Antananarivo io. Ny faharoa, milaza mantsy ny fitondram-panjakany ny any Frantsa ny ao Paris raha tahaka izany, fa ny any Paris a budget anankiray ihany a dia ny eniny tanàna Paris, fa ny eo amin'ny arrondissement dia misahana fotsiny le zavatra ifoto mikasika ny trano, ny sekoly ary ny culture na ny kolokolo zany amin'ny zavatra eo culturaly amin'ny lafiny rehetra. Ka tsy tokony andeha haingana bitsika zany amin'ilay fampizarazarana, sady ko a ohatrany ny endrika politika fotsiny ilay izy ahafahana ifampizarana na anatenana, fa misy toerana mety mba azo ho be ny tanàna ihany eto amin'ilay tanàna Antananarivo. Iresaka kely tsika fampiavanam-pirenena, io moa no isan'ny hoe vaovao ihany koa malaza ary tsy afaka ambavan'ny mpanao politika ihany koa, indrindra fa ianareo manana olana raha politika amin'izao fotoana izao, hoan'ny mouvance raha valomanana, endrika fampiavanam-pirenena ohatra ny ahoana no mitakianareo a amin'izao fotoana izao? Le fampiavanam-pirenena tsy manahirana azy dia zao:
Le vahoaka malagasy ve no ampiavanana sa le mpanao politika? Miresaka eto amin'ny vahoaka malagasy alohany sy ny olona resahan'ny olona amiko. Rehefa mandeha any amin'ny arabe a, tsy mitovy hevitra amin'ny vahoaka fa ny an'ny vahoaka dia tsotra. Ataovy ny fifidianana dia samy fity e dia hitareo izany lany a, dia izay no ekeniny daholobe. Nasiana fifidianana ny teo e, dia nekeniny daholobe ilay izy, nanteny ara hoe tsy mety io fa nisy alabato tao ety zany rehetra zany nisy daholo fa zao fa nyteny io no izy dia io no izy. Zay ny an'ny vahoaka. Avy eo ny vahoaka matsapa hoe misy olana nefany marary azy satria izy a araka lesako anareo teo manana lehibe izy hitany fa hoe iny mpitarika azy. Dia iny lehibe mpitarika azy iny a akatoaviny ary marary izy rehefa atao tsinitsiny iny na atao zanakikialava fa tsy mitovy amin'ny sasany. Dia eo le fampiavanam-pirenena mipetraka. Mila zany ny mpanao politika ijery inona tsy nety ary inona ny tsy nety nataony tamin'ny vahoaka fa inona koa ny tsy nety nataony tamin'izy samy izy nitondra teo. Olombelona ley azo akena fa tsy raha manao zavatra ianao e, misy zavatra tsy keraina foana. Misy fitenena an'izay hoe rehefa manao zavatra ianao a tsy azon'ny olona foana ny zavatra ataonao fa na dia rain'ny olona iny a na tsy kerain'ny olona iny fa tsisy tsy azon'ny olona iny fa tsy na izy midera na izy mitsikera. Ka zay rehetra izay mila apetraka zany le hoe zay le ataonay hoe vérité réconciliation, zany hoe mila voaka aloha ny marina fa naninona nanao zao raisiko ndrara ny fetifito febroary. Mila voaka ny marina fantatra ao zao fa lapampanjakany io tsy azo idirana ary no ny tonga teo amin'ilay toerany ianao dia fantatra ao fa tena tsy azo idirana fa zao ny roso koa dia maninona mbola hoentinao eny ilay vahoaka zany ve tsy tonga dia efa hoe fitondrana vahoaka tao sorona. Mila zavaina zany dia mila zavaina ny hevitry miaramila zay tao anatiny fa tsy voatery hoe rehefa miditra anatiny androm-panjakana anankiray na miditra ery amin'ny lapampanjakana anankiray a dia zay filoha mitarika eo ihany a no tonga dia ho tarofina fa izy ny namona. Fomba fijery tena fisainana mbana fampitam-bahoaka va zany zay rehetra izay mila apetraka izay vérité zay entre ny samy mpitondra. Mila samy tena samy teny marina araka ny teniny filoratsiraka izay hoe mifamela ekeny ny vahoaka ary vidy zay rehetrehetra izay dia mila mampiseho ny vahoaka malagasy hoe rahaina ny vahoaka malagasy. Fa raha ho an'ny ankilafiravany manina manokana inona zany tena hoe fampiavanana takianareo? Misy mantsy le fampiavanana politika ny an'ny FFKM zao hoe miankina amin'ny resaka finoanany fototra ny finoana ny itondrany azy a inona ny tena takianareo satria vo malomalo zao ny talen'ny kabinetra ny fiadidianany repoblika no milaza hoe tsy tokony atao raha teny frantsay hoe tsy tokony condition amin'ny resaka réconciliation ny mahakasika andravalma marika ravalomanana inona zany tena andrasanareo amin'ny resaka hoe fampiavanam-pirenena hoe ny voany andriamatora valomanana ve sa hoe takiny ahoana marina? Le izy alohany a ny amoana ny amerenana ny tena tiako lazaina eto ny amerenana na anaterana izy ny nakazo taotsy inona dia tsy maintsy aterinny eny amin'ny trano fonenana andriamatora valomanana iny tsy adikaevitra iny ety aminay zay dia mangataka an'iny zay tsy mahafantatra hoe inona ny fanadiadiana tao any tsy mahafantatra zay za tsy mahafantatra alohany a ary efa miezaka mahazo fa vaovao a amomba zay tsy mahazo fa nizaniza tsy mahazo an'izany aminay ka mangataka zay zany hoe tsy maintsy aterina eny an-tokantranony izy a fa tsy hoe zay no tenena hoe alaiva amin'izay ary izy tsy ekenay zay a izy manatitra azy izy ny nakazo teo fa lalampombo zany zay ny nanatitra azy tany dego zay ny voalohany ary tsisy mety marina tena tsisy dira fampiavanam-pirenena fa tsisy fampiavanam-pirenena nefa ndra tsy tafaverina izy alohany tsy anao tsiditra amin'ilay processus zany sa na hoe hiala ao anatin'ilay processus ve zany nareo raha ohatra ka mbola taky zao ny andriamatora valomanana ny no filoha farany teo ary nipetrahany disadisa eto e dia anao fampiavanam-pirenena ianao nefa n'ilay olona anaovanao disadisa tsy ampidirinao anatin'ilay izy tsy tonga dia ataovy samy izy efatra amin'ny rahalah amin'izao tsika miteny zao fotsiny dia hitany vahoaka eo hoe izy amin'ny manana amin'ny mariny sinitsiny raha izany kosa mialatsiny afa tsy mety zany fomba fidiry zany
Ianao ve zara lova dimy zanako ty izy ny hoe any le ty maditra lava dia tsy omeko izy zany fa any izy ampiraka nefa ny anazy tsy maditra malagasy izy teny teto fa tsy naditra izy ary io fanadiadiana to hoe tsy mitombony io raha misy malagasy anankiray nitsambikina avy any ambony sambo dia niraisina mpanjono dia naterina teo amin'ny sistantsika dia ogadraina la bandy nandeha sambo iny zany azonao angamba andikitenena amin'la sariteny ka le fanadiadiana mila apetraka tsara fa tsy mitombona hogadragadraina dolido zao rehetrarehetra zao rehefa kelikely hogadraina koa ny gendarme rehetra teny amin'ny lalana tsirabe rehetra satria io naninona tsy nanakana an'la tomobilia 4x4 zany nareo azonao ny tiako tenenina zany efa tena midina lalina be mihitsy amin'la fomba fanovanan'la fomba tokony atao ary zay le fomba fanao zay hoany tsy takatry ny vahoaka ntsony a dia mahatonga amin'ny vahoaka mametraka fitenena amzao toy zay hoe aloha ataony any azy fa efa tsy hitany ntsony ty fandehanra raha ty e zay zavatra zay mila fovany zay ka zay tsy anao zany raha tsy mivoaka andre matora valimanana inona zany ny antony hoe mbola satria hoe izy atreto aloha tsy mbola mivoaka inona ny antony nampilefitra anareo raha nyresaka mandeha atreto hoe nisy no fisitahany fianakaviambe iraisam-pirenena indrindra ny hoe nisy firenena lehibe iray a nanome sosikevitra hoe aleo miditra ao anatin'la fampihavanana zay ve ny antony sa hoe misy fifanarahana amin'ny andriamatoa maro karahavalomanana sy ny fitondrana hoe mety hoe angina tanteraka izy a tsy anao politika aloha fa omena azy naverina aminy ny fananany sa inona mety fifanarahana inona ny antony le hoe mbola mampilefitra anareo aloha atreto androany mantsy vo namoaka zay teny zay anao andriamatoa girivy hoe zay tsy anao raha vao tsy mivoaka izy androany ah vao miteny an'izay satria efa 70 aona angamba ny andriamatoa rahavalomanana ny efa nidina za aloha mazava be to ary tsy mamianatra amin'ny teny an'izany fa za dia andohatra amin'ny heriko manokana mihitsy ny raha ohatra ka hoe anao fampiavana pirenena kanefany tsy mivoaka andriamatoa rahavalomanana solombavam-bahoaka no miteny an'izany ary manana maizy aza solombavam-bahoaka indrindra ny tenako fantatra ny asiko tsy amin'ny fomba tena ofisialna mihitsy ny lazako an'izany tsy azona ekena mihitsiny zany fampiavana pirenena andeha ka tsy manana maizy azy andriamatoa rahavalomanana fotodinina miaramila na hoentina helikoptera mila ny olona le akaikiny izy ary tsy fomba fijerina fampiavana pirenena ny mampiavana nefa modiavana tsy azo atao zany aloha tena miady de fantatry ny vahoaka de manao adila politika fa tsy mety ny manapady vahoaka indray de mody miavana eo nefa ny kibay avakekany de raha pitso ifampitandroka eny amin'ny zavatra rehetrarehetra na antenimira pirenena na any ambadimbadikany na eny aminareo mpanao gazety tsy hoanay amiko lafy raha valomanana zany za miteny mpitondra tenaandriamatoa raha valomanana fanantenana ho an'ny vahoaka mihitsiny zany hoe tsy azona ekena zany mihitsiny e tsy azona ekena mihitsy any fampiavana pirenena tsisy any andriamatoa raha valomanana zany olona manana maizy azy ary mijoro fa olona afaka ya sorana betsaka isika mpijery ny fahitalavitra heritia moa nanaraka an'izay fandarana salangalanga tamin'ity fahatelopolo ny volana oktobra ity sorana ihany koa ny vahiny zay niaraka tamin'ity fandarana ity androany tsy aivinantsika andriamatoa girivy randrianasoa solomahoaka ny madagasikara voafito tao amin'ny boriborytany fahadimy a ao anatin'ny groupe parlementaire tiko madagasikara sorana ihany koa karerana ivson a niaraka nanolotra nyity fandarana ity toloranana fisaorana feno ihany koa ny ekipa teknika ny fahitalavitra rta manome fotoananao indray izay eto amin'ny fondrakasetyl'expresse de madagasikara ho amin'ny herin'ny androany mandra-peona tompoko.